Na zan na dôny investissement rehetra na ina valopolo isanjato na ninana ndray zany ny vola tokony ametana ny sekoly tokony arovana ny tablier fa hividianantsika solika izy ka zany ny lohany efa tsy mahita vokatra tsy ilaina ny vahoaka andeha atao sorona hoe adosoa ny filopirena tsy ilaina zany fa le mpitantagna amaomby d'etat tokony metritra hoe tsy tafavoakako ty donc je démissionne anjaran'ny mpitondra tokony midémissionne raha tsy matafavoaka ny programma maimahantra ny malagasy zay izy aia mbola tsara mari andraigny tsika jiaby boka malagasy juste fagnotaniagna tsotra fo fagnotaniagna tiako ambela amintsika jiaby amin'ny vahoaka indrindra fa vahoaka ny Tananarivo amin'ny maha malagasy moa voaka malagasy rehetra fagnotaniagna fo nisy raha nampisavorovoro olo jiaby ary indrindra fa hoan'ny izay olo ataontsika hoe mandinika ny fiainam-bahoaka tsino zany fa ny kasika teleferiky raha ohatra ka ny teny ny fanjakana filoampirenena hoe agnamboatra teleferiky narobe ny ady hevitry hoe ilaigna sa tsy ilaigna laharam-pahamegna sa tsy laharam-pahamegna ankamaroan'ny olona ny laza fa tsy laharam-pahamegna ny teleferika fa zavatra hafa satria vola be mandeha amina tsy aoka sa 180 million d'euros tsy fantako agny ho agny manao teleferika raha ohatra ka atao amzavatra hafa izy ho izy olona ahoana ny atao ny teni ny fitondragna fa hoe ilaina io magnadoso amboteillage io magnasoany vahoaka io ary ny mpanaogna fitondragna jiaby ny raparapa fa hoe ny volagna fa hoe tena ilaina ny tetika asan'ny filoampirenena io teleferika io ary zay agnisany tsy natiavan'le fitondragna député Brunel Razafy Tsiandrôfa mialatsigny magnona agnaranao zako be tsy natiavandreo izy satria ny teny député Brunel hoe tsy ilaigna io satria agny amin'ny agny tsisy lalagna tsisy jiro tsy mahay interrupteur olo aminay agny tsy tianao Brunel na zany avy nyteny hoe tsy ilaigna io de tezitra fanjakagna tezitra ny mpanaogna jiaby am'le olona milaza hoe tsy laharam-pahamegna teleferika ka fagnotaniako tompoko satria afaka magnontany ny olom-pirenena karakôry mba teleferika Tananarivo ao anareo Tananarivo ao karakôry mba teleferika ao efa mandeha tsara efa magnadoso jalinareo ao teleferiky sa karakôry raha ohatra ka fa mandeha tsara izy magnadoso jaly izy ehe manao mialatsigny aminareo zany magnano excuse fa ilaigna le izy satria zavatra hitako mijaly tsisy rano tsisy jiro sahiragna ny vahoaka ny lalagna tsisy raha manjara tampotanàna ka fagnotaniagna fo ny apetrako efa mandeha tsara le teleferiky efa magnadoso jaly sara karakory raha ohatra ka tsy mandeha le teleferiky ao mbola tsy opérationnel tsy maignatra ve mianareo zay nanohanohagna io projet io tsy maignatra amiko de tsotra ny fitantagnana ny firenena tsy vitany hoe geste satria ny teny filoampirenena hoe mbola ianareo ihany no anao selfie ao agnatin'le kabinet teleferika tsy fanaovagna selfie tompoko ny zava-dehibe fa ny fiainam-bahoaka ny kibonazy voky ny rano misy isehany ny rano misy hinanany zay ny zava-dehibe fa tsy selfie satria zay teniny filoha zay za tsy mamorona ho izy hoe mbola ianareo ihany zay mitsikera hanao selfie eo ambony agny ahoana ve ny anaovagna selfie ambony agny rano agnatin'ny tragno tsisy hoana zay olo managna kabone managna wc karakory atao agnano chasse d'eau tsy andeha donc te ary hoan'olo ti seky hoan'ny vehivavy ty manasa haigny donc fa masiso e mba mieritrereta e de tsotra fo ny teniko ampanajana raha tsy tafavoaka am raha jiaby raha entraîneur ny football izy manao échec soit izy adoson'le président soit izy midémission izy ka zany ny lohany
efa tsy mahita vokatra. Tsy ilaina ny vahoaka andeha atao sorona hoe ah soa ny filoampirenena, tsy ilaina zany. Fa le mpitantagna amaomby d'etat tokony metritra hoe tsy tafavoakako ty, donc je démissionne. Anjaran'ny mpitondra tokony midémissionne raha tsy matafavoaka ny programma memahantra malagasy. Zay izy e. Merci tsika jiaby, bon weekend. Nanaitra ny maro ny resaka nataon'ny filoha Andry Rajoelina manoloana ny fitadiavana vahaolana amin'izao fijaliana tifisin'ny jiro sy rano izao, satria ampidinina indray izany ny tetibola natokana ho an'ny sekoly sy ny tablien'ny kilongam-pianatra. Tsy mahagaga raha izany fanapahan-kevitra nataon'izany, satria raha ny biografiany atao anatin'ity tranokalan'ny Repoblikan'i Madagasikara ity dia tsy ahitana ny fianarana andratoviny, izany hoe tsy lasa lavitra tamin'ny fianarana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Fa raha nitraika efa nytany aloha dia nifantoka tamin'ny fikarakarana lanonana, fandraharahana ary avy eo dia lasa be ny tanàna Antananarivo nandritra ny roa taona. Avy eo lasa filohan'ny Tetezamita ary izao lasa filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara izao. Nanambara mazava tsara ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny fotoana nidinany fotony teny amin'ny JIRAMA fa nanapa-kevitra ny anampin'ny JIRAMA ny fitondram-panjakana. Tapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra ny Alarobia lasa teo moa fa nisy investissement maromaro izay najanona mba hahafahana mividy solika ary ampihena ny 800 ny delestage eto Antananarivo sy hahafahan'ny olona miasa. Lafo dia lafo mantsy ny tetibola natokana ho amin'izany fanampinan'ny JIRAMA izany hoy ny filoha Andry Rajoelina. Marary amin'ny filoha Andry Rajoelina ny fanenana an'izany vola tokony ametrahana sekoly izany, fa raha ny fahazahoana ny zavatra nolazainy dia tsy nanatsafidy ny fitondram-panjakana. Mbola tsisy delestage ohatran'izao izao zavatra totsika izao. Devoirantsika tsy maintsy mitondra vahoaka fa mila afanganantsika. Le ministre, le ministre de l'Ouanon, ça règle sur le papier à verre. C'est ce qui a demandé un gars, Camino, si mal ça accélère, si mal ça n'a pas de sonnage, si mal ça n'a pas de dire, mais accélérer dans le petit cas, ça y a nos ressacs ou tout ça. Bah, il s'en souvient, oui, mais il retourne à votre jour, si c'est tout nous dans votre jour. Puis, un an, le gérement, tu tournes à Panzacan. Un an, investissement, tu tournes à Panzacan, afin. Ma pire subvention, si ma ptoubou n'y a pas, vous carrez un JIRAMA. N'a d'un, n'a d'un investissement riche, ni budget de présidence, ni casque d'investissement, n'a y'en a valpou le chanzat, n'a n'y en a raison. Ni a voula, tout qu'on a mis dans ses couches, tout qu'on a l'ouvre dans le tablier, fait dans la tique à souffle. Ma rêve, les amis, nous allons. Araka izany entsika izany dia ahena izany ny vola ampiasaina mifandraika amin'ny resaka fampianarana. Kanefa ny solombavam-bahoaka ny Kalamavony Petra Kotoniaina dia vao tamin'ny fa 19 ny volana oktobra, izany hoe vao tsy ela no nitaraina mafy mihitsy ny mahakasika an'ity fampianarana ity, satria miemotra andro aman'alina i Madagasikara amin'izany sehatra izany. Misedra olana maro ny lafin'ny fampianarana hoy i Petra Kotoniaina, mijaly ary matiasina tanteraka ireo mpampianatra. Ny kilonga mpianatra ihany koa tsy tenenina intsony. Tsy ampy ny fotodrafitrasa eny an-tsekoly mba tsy ilazana hoe tsisy mihitsy, tsy misy ny dabolio ary mipetraka amin'ny tany ny mpianatra, mitondra gony avy any an-trano mihitsy, tsy ampy ny sakafo, tsy ampy ihany koa ny fitaovam-pianarana. Mba nianatra tany amin'ny sekolim-panjakana ihany Petra Kotoniaina raha araka ny nambarany, fa tsy mbola nisy fotoana nipetraka tamin'ny tany izany mihitsy. Ny kilonga mpianatra mipetraka amin'ny tany sa misy tablaba. Mipetraka amin'ny tany, ilay mandeha ambany vosa igny ao Abrahama izao, dia mitondra vorosa gony, gony mpekany kilonga lay efa miana sa mitondra gony tsiraidraiky hipetrahana. Dia manao an'io misalan'izao ro taony manora la misy magnazava rehetra. Nanantsy tena zavatra sy ny sady misy fiangarana zany amin'ny zanaky ny samy malagasy, fa misy fiangarana koa amin'ny samy mpiasam-panjakana. De ny mpampianatra aloha tena mampalahelo anahy raha misy olo verikasiny amin'ity tany ity de ny mpampianatra
veli așa niște. Ta dușara, jamu ni-am stăm ni pepe, ni-am stăm șeșe, ni-am stăm niște panzaca. Ngai jan panzaca la bine narane. Fa jau, bulasan peta cam tan rând ni narau. Naneo efitra ny General Ramakavelo Désiré manoloana ny tsy fisimbolan'ny fitondrana sy ny vahaolana nentin'ny filoha Andry Rajoelina. Aminy dia fampanantenana fotsiny ihany ireny nolazain'ny filoha Andry Rajoelina ireny, ka tsy mino an'izany intsony izy raha tsy efa voavaha daholo ny olana fahatapahan'ny jiro sy rano lava ireny. Raha tsy afaka tsapahitanana hoe tena nandaitra ny vahaolana dia tsy mino intsony ny General Ramakavelo satria efa be loatra izay fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay. Manoloana ny resa-bola izay nataon'ny filoham-pirenena ihany koa dia mbola mampametra-panontaniana ny fitenenana fa hoe tsy misy vola ny fitondram-panjakana satria nilaza ny filohan'ny repoblika fa mbola andeha hamonjy ny fionana tampon'ny Komeza fa 23 izay nitanterahana tany a Burundi omaly tao anatin'ny lahateny izay nataony nandritra ny fidinana ifotony teny amin'ny Jirama. Misy vola ny fitondrana matoa mbola mavita mivoaka ny velany sady amin'izay tsy mba solotena iray na roa mandeha fa delegasiona mihitsy. Noho izany dia tsy mampino ny filazana fa tsy misy vola ny fanjakana. Ireny vola ampiasaina entina mivoaka manatrika fivoriana ny velany isan-karazany ireny miaraka amin'ny delegasiona maro be ireny dia afaka ampiasaina amahana ny olan'ny Jirama. Afaka ampiasaina ampienana ny delestage eto Antananarivo. Ary ny tena marina dia tokony ho voavaha io olana io. Misy angovo tsinona eto amintsika, manana ny tsy mirorintsika ohatra ary efa azo atao tsara ny mitrandraka an'izany. Ka noho izany tsy resaka vola mihitsy no olana amin'ity fitondram-panjakana ity fa finiavana politika mihitsy no tsisy amin'ireo mpitondra eto amintsika, hoy ny Jeneraly Ramakavelo Désiré. Ozy ny obolana avy any fianaratso izay hoe ny toko fitaka fa ny ataony hoita efa be de be ny zavatra nampanentanana ny malagasy tompoko be de be rehefa teny io hitako koa fa vaovaha tsisy tsony ny fahatapahany jiro tsisy tsony ny fahatapahany rano de zay avao mino a ny finoako a raha hoe miaraka amin'andriamanitra di afa fa raha miaraka amin'olombelona tompoko raha tsy hitako tsapakotana io za tsy mihinontsony tsy afaka inontsony fampanantenana satria efa be loatra olona manambolany Madagasikara matoa mandeha mivoaka ny vilany foana ny mpitondra a tsy vola tsy hoe vola mora vola keliny anyireny lany any amin'ny mandeha ireny satria olona tsy mandeha rery izy na hoe olona roa fotsiny tsy mandeha fa misy delegation miaraka aminy dikan'izany misy vola manina moa raha reny vola andehanana mivoaka any velany mandeha a tsy mandeha roa reny a ampiasana amin'ireo ataontsika hoe ny angovo ilaina ampiodina ny Jirama tsy vola mihitsy aniny tsy misy fafiniavana ny tsy aho e a tsy afaka za tsy mba inoany zany mihitsiny olona tsy manambolo zany ny firenena tsy manambolo zany a tsy afaka andeha hamonjy fivoriana tsy hamonjy fivoriana roa ny angovo tompoko misy raha ohatra ampiodina fotsiny tsy miroro anao dia azo atao zany tsy ny fitaovana tsy isy fa ny ataontsika hoe finiavana politika ny tsy ampy zay fotsiny a safidy io. Efa tsy gaga tsony kosa indray aloha raha Elira Bevahiny manokana izay mpitarika ny antoko otrikafo tamin'ireny fihetsika sy lahateny nataon'ny filoha Andry Rajoelina ireny. Politika ny fisehosehoana sy fampanantenana pokaty ny politika n'ity fitondrana kehitriny ity, izany hoe ny gesta no mandeha aloha fa tsy misy politika matotra entina hampandrosoana amin'ny firenena mihitsy ny filoha Andry Rajoelina. Efa maro dia maro izay resaka nataon'ity filoham-pirenena ity izay, efa betsaka dia betsaka izay fampanantenana nataon'izay, efa tsy tambohisaina intsony izay vahaolana natolotry ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay, kanefa mihemihemitra hatrany Madagasikara. Ary ny tena marina ihany koa aza, amin'izao fotoana izao dia efa mitombo foana ny isan'ireo vahoaka malagasy izay tsy mahatokony fampanantenana nataon'ny filoha Andry Rajoelina intsony. Efa imehezan'ny vahoaka malagasy maro anisa fotsiny sisy ity filoham-pirenena ity. Liza nge dia tsotra e, ny politika ny Andry Rajoelina nge dia mazava ho azy tsy misy politika koatra ny hoe fisehosehoana sy ny fampanantenana tsy misy ny vahoaka malagasy ny fototra amin'izay ihany ny politika ny mpitondram-panjakana fa tsy misy akoatra an'izay dikan'izay zany tsy mahagaga io betsaka nge ny zavatra efa nresahany
Asa tine până să vătări sân la TV solution aici na sân de lui TZV să tii să rămâi mândi aici na poți să-l fii din ei na cum să atun miemte de faulă na tu cu ei tu faci tu cu fani prebii na sunt pe ce când să vătări sân e la zoa venetim de vei lângi zen te nena na vei rat fii din ei interes ce nu politice tu ne apă po mlaza fuc când le fulon de publici din ei ne manuseze din proietan raza na mici ne formi de fasam smatu chiar să tii fa pe ce când să vătări sân. Mifanoetra amin'izay kosa nefa ny nandraisan'i Gerard Andrialemirovasoany ny fihetsiky ny filoha Andry Rajoelina. Nanamarika azy kokoa ny faneken'ny filoha Andry Rajoelina fa tena tsy mbola nisy delestage ohatran'ity teto Antananarivo ary teo ihany koa ny fanetretenan'ny filoha nandeha nidina hifotony mihitsy nankeny amin'ny jirama fa tsy mba nampiantso an'ireo tomponandraikitra teny avoloha. Efa tena nanao ezaka faran'izay mafy ary faran'izay tratrany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nanome vahaolana izay azony atolotra ahafahana mandefa ny jiro ahafahany vahoaka miasa fa indrindraindrindra anena 80% ity fahatapahana lava reny ity farafaratsiny. Noho izany dia manaja ny teniny filohan'ny repoblika ary miandra-pitoniana ny vokatra ateraky ny vahaolana rosin'ny filoha Andry Rajoelina i Gerard Andrialemirovasoany amin'ny maha repoblikana azy fa ho hitantsika mandalana eo kosa ny toiny. Sambako nahita ny Andry Rajoelina ilay tena ny haiko hoe mafy ny delestage sy mbola fiteniny mihitsy zany efa midina ampanetsetena tany amin'izay ny filoham-pirenena. D'arrivée la seconde, la fondation républicaine, la règle de bienséance républicaine, c'est de respecter ni ten flou pyrénéna, de mianja pitounina. Hassi vite à Moulis, de Yoïteo. Si kakouze, urmbella dol, si ka, mananan fadchou, si ka, manan falimi, si ka, de Yoïta, si ka, va oulan ale, ma to ni d'natanan foutoun missis, de chout. O fezabla chasse o fezabla zé recha carrafa fa nzava tia fanta tia fuso zan il a mobilisé toutes les ressources entre ses mains kaizens ma vitaz de charta zan leoulan nzava tia zkula zé da fuso nia de nyeza ka maf de maf yan tia zel malia an me va oulan satria hitana angamba ny fa tena ho mafy io a asimivaivy zavatra io ary ny objectifany moa dia ambonidembony hoe sy misy velona ny ziro a manomboka amin'ny enamaina ka hatramin'ny folo alina ary atao zay ampiena ny faran'izay aingana ny delestage ary nanome chiffre izy hoe 80% sy misy foana. Manoloanan'izao toejava-misy ankehitriny izao ny fahatapahan'ny jiro sy ny tsy fahampinindrano dia na hoelana ho aingana dia tsy maintsy mbola horomotra ny vahoaka malagasy raha toa ka mbola tohizana foana izao fampijaliana sy tsy firarahiana ny vahoaka ataon'ny fitondram-panjakana izao hoy ny jeneraly Ramakavelo Désiré. Ny olombelona mitovy amin'ny zavaboary rehetra ihany zany tsy dia ampitovy azy hoe amin'ny biby sanatriny vava ladinilela fa rehefa hoe ataonao mihitsy zay hoe tsy hitantsonjy atao a faran'izy a romotra fantatsika ny atao hoe romotra ary fantatsika nyteny hoe aleoko maty rehefa tatanjany atao hoe aleoko maty zany ianao tsy misy olona misaina ntsony amin'izay fotoanaizay fa rehefa hoe ataonao hoe ataonao foana le fampijaliana le fampahoriana le sy firarahiana ho tonga amin'ity aleoko maty io malagasy io. Izay indray ary ny mamarana an'ity video ity. Mankasitraka antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany, aza tia no misabone sy manao j'aime ny video dia amin'ny manaraka indray.